Ny Ambovombe tamin'ny fandalovan'ny ekipanay tany amin'iny faritra iny dia momba mahay manokana momba ny asa tanana izy ity, dia andao ary arao avy hatrany ity fanadihadiana ity. Biby maro be. Tsy faly aza ty ndaty maro ty lala zay no tena mampalahelo. Magnampa mifambola biby maro be. Tsy faly aza ty ndaty maro ty lala zay no tena mampalahelo. Ambalo mianja foza anafandoza solomboye antampaloty Fanaovana rôtisserie izay tsy mora tsy Zao tena anaovana Volon-tragnomby. Fomba fikarakarana azy. Le fikarakarana azy zany, hodirana le omby zany, le vita hoditra amizay re, le atanina amizay, le tsotatsotana hatay zany sisy côté efatsy regny, le atsatoka amizay, le atanina amizay, le mahampy 3 andro fa zay maiky amizay. Ny hoditra omby iny andrahoina sa atao dia atapy? La avy de atapy avy amy ela aboaka amy nofoe ey, la amy ela la avy de lentagna ey, la avy de atapy amizay, le maiky amizay na afaka 3 andro. Nefa tsy afaka, tsy fa tsy mahomofo sasy zany e. Dia avy eo amizay ahoana? Fanamboarana azy amizay, tsy raha tapahagny mesa, riatagny mesa amizay. Le misy fitsovokatsovoka azy amizay koa. Vao izay apetaka amizay, le mbo tsy maimbo sasy zany regny. Fa izy io mampiasa lakôly nareo aminazy io? Tsy mampiasa fa mizaitra fotsiny avao reto izy fizairana. Lakôly mitagna azy le zaitra reto. Ataonao kapa ray ohatran'io zao firy andro zany tena hoe préparation? Agnaty andro raiky mahavita kapa 10 zahay. Inona zao no amarotanareo amin'ny Indraindray 20 000, indraindray 15 000, indraindray 25. Ary ireto amin'ny tananareo reto zao da misy volafotsy, ahoana ny aiza na ahitanareo azy? Reto tsy raha sotro vola reto. Ah. Dia iza no manao an'ireny? Zahay etoagna avao koa manao ito. Dia aiza no ahitanareo an'ireny? Manahaky le sotro le kafigny rey, misy inox rey, io aby mety amboaray azy. Ah. Fa tsy tena pire volafotsy zany? Ah, tsy volafotsy. Tsy tena volafotsy. Ah, tsy ao 15 000 ty vily. Ah. Dia firy andro nareo mahavita ray sa? Amity andro raiky mahavita 50. Andro raiky avao. Ndaty telo zany manamboatsy izay. Telo. Izy io hoe tefenareo sa? Tefena. Manefy vy ireny zany nareo? Ah, manefy vy, mesa, ravaky. Io misy mesa aby tefena. Io misy mesa aby. Antso. Io misy mesa aby. Ohatrino zany mahavitanareo ray amin'ireny? Miantsy ty 75 raiky lavabe ty, le toagna 25 le lavalava raiky. Inona raha mba afaka tianao ampitaina zany? Zahay zany tokony mila fagnampiana amin'ny fagnamboarana azy satria tsy ampy le fagnamboarana anazy zany. Fa le raha vita tandroy vata zany fagnamboarana azy fa tsy ampy. Tsy ampy. Ireto zao maro Antananarivo agny minao isiagny sandaly ambany atoa hoe raiky talon bebe, nefa tsy hay ay atoa ty famboarana azy. Nareo io ve tsy mikambana anaty fikambanana sa mandeha? Tsy mikambana, le fa mivarotra avao. Manambahiny ny fandaharana dia tsy izy izany fa ny tarika Kalams, fa mialohan'izay resadresaka ny fanaovanay azy izay dia andao aloha hiaraka amin'ny Juvernel tsika manovao izy, dia andao ararao avy hatrany. Tabataba. Efa nahoaka, efa misy olon-kafa tany Louisiana. Misy condition tsy ampy ao. Eritrereto tsara anao malala. Mampileza eto amin'ny adalana. Ataoko zay, ataovy an-jery. Olo manambady manao makorely tsy mety zegny e. Alako zao maharatsy ataonao io. Asiana tiako isan'andro tiako mamilafila. Ah, alako zao maharatsy ataonao io. Asiana tiako isan'andro tiako tabataba. Iaragnantsika. Olo tsy ampisinao io e. Fomba ratsinao mba ovao. Fikara io mba ialao. Fa manambady misy afagna e. Kasa mifagna amindreo lehilahy fa efaka. Anao anio tsy feno fitiavana. Fa izy lehilahy koa nio e. Ambarako anao mazava tsy anao raiky magnangy e. Maro fantatra fa maro vaiavy. Ita loatra io efa mare loatra. Miaraka aminao fa tsy tafaboaka hisaraka. Toujours en forme. Araka ny efa voalazako teo dia manambahiny ny fandaharana dia tia izany fa ny tarika Kalamsa dia solontena ny izy ity dia miarahaba ny Kalamsa tonga ny vahiny ato amin'ny fandaharana Sendaka Tale Vaovao. Miarahaba koa ho anao dia miarahaba ny TVM dia miarahaba koa anareo mpijery dia anatin'izay koa manararaotra miarahaba papa ndraiky maman be agny sy ny havagna jiaby Ambanja namagna jiaby. Sorana. Hono a Kalamsa, azonao ampahafantarina amin'ny mpijery antsika ve ny fironan'izany tarika izany? Oviana ny forona ny tarika? Firy nareo no ao anatiny? Ny groupe Kalamsa zegny dia misy 12 eto. Dia anatin'izay moa mazava ho azy zegny ny mpitendry, dia anatiny koa ny choraly, De ny lead ma za ny lead agnatin'izay Kalams manokana anarako, de agnatin'izay firafitran'izay zegny no itambarany groupe Kalams zegny 12 eo zegny zay miampy ny manager anay zany. Ny daty niforognan'ny groupe Kalams zegny de commencé tamin'ny mois de mai tamin'ny ty taogno ty zegny. Teo zegny niforonanay, niarahanay sy somary nanao guest hely tamin'ny tany semaine zay donc tamin'ny faritra Manja, kaka iny donc ny de tafaran'izay zegny no tegna hoe nijoroan'izay groupe Kalams zay ivoy ny zavakanto eto Madagasikara zay. Gadon-kira inona moa zany an tena hoe anisan'ny hoe iangalian'ny tarika manokana? Ny gadon-kira angalian'ny groupe Kalams zegny de mibahan-toerana zegny ny gadon-kira mafana agnatin'ny tropique regny zegny no andrafetanay izy agnatin'izay, donc fa hitahitantsika media agny Irsomina regny, Kasavy, tropique mihetsiketsika agnatin'izay koa zegny ny salegy agnatin'izay raha vao gadon-kira tropique zegny de efa agnatiny ao zegny zay agnatin'ny sanganasanay ny tropique zegny tegna mibahan-toerana. Inona zany zavatra mety hoe vitanareo amin'izao fotoana izao? Ny zava-bitanay donc zegny de le efa hitantsika mandehandeha amin'ny media agny fa misy clip agny somina zay donc efa hehen'ny sasasasany angambany, de misy koa afarafara kely eo donc ny afaka 4 jours eo donc de efa voaka koa le clip anankiray zay, tropique koa izy io, de anankiroa zay zany hoe efa vita omeny am-pelatananay zegny, fa mbola maro izy ao fa hivoaka tsy ho ela alohalohan'ity bonane ty angamba ny fanesesy fivoahana. Misy fandaharam-potoananareo manokana ve sy ny hoe nisany hoe programme-nareo amin'ity efa hifaraparana ny taona ity? Ny fandaharam-potoana donc zegny sarotra ny mavandy mandainga fa mbola tsisy hoe programme mipetraka aloha zegny zao, fa ny programme-nay zegny zao de resaka hoe fampahafantarana ny nosy sy fampahafantarana ny vahoaka malagasy fa misy izay hoe groupe Kalams zay anatevin-daharana.